Angano angano ary hira ary hira. Izao mitantara, ianareo mihaino. Ranoro, ilay zaza vavin-drano. Indray andro hono, tamin'ny andron'ny vazimba, ny razamben'ny Malagasy, dia nisy ny zaza vavin-drano. Indray maraina, raha naka aina teo amoron'ny renirano Mamba i Andriambodilova, dia nahita zazavavy tsara tarehy teo ambony vato. Gaga sy talanjona izy teo anoloan'ny hatsaran-drazazavavy. Ny volony dia lava dia lava, tonga hatrany anaty rano, ny masony dia mibaliaka toy ny manazava ny zavaboary. Lasa saina razazavavy mitodika mijery an'Analamanga, tendrombohitr'Iarivo. Tsy sahy miteny na mihetsika Andriambodilova mijery an-drazazavavy nefa mba te haneho ny fihetseham-pony izy ka dia nihira. Malefaka sy kanto ny feony rehefa manako any an-danitra miaraka amin'ny vorompotsy. Isaky ny avy mihaino ny hirany anefa razazavavy dia miverina mody anaty rano. Diso fanantenana razazalahy nandinika ny vato sisa tavela nisan-drazazavavy. Niverina isan'andro teo amoron'ny renirano i Andriambodilova hijery an-drazazavavy izay tonga isan'andro koa, saingy miverina anaty rano foana izy rehefa antsoin-drazazalahy. Nahita hevitra ary Andriambodilova ka dia nilomano, nanantona ny vato izy ary dia nisintoniny ny volon-drazazavavy. Taitra mafy razazavavy ary niezaka nandositra fa tsy afa-nihetsika. Tsy handositra aho hoy razazavavy, aza sintomina ny voloko fa marary. Inona no tadiavinao? Iza moa ny anaranao hoy Andriambodilova. Tiako ianao ary vonona ny hanambady ahy ve ianao? Ranoro no anarako, zanak'Andriantsira, mpanjakan'ny sira. Ao anaty rano no fonenako, izay misy toerana tsara indrindra eto amin'izao tontolo izao. Izaho koa tia anao ary te hiara-hiaina aminao. Matoa aho niverina nody tao anaty rano dia satria te hahatsapa fa tena tia ahy tokoa ianao. Rehefa tsy mifameno manko ny fitiavana dia rava ho azy. Ento any an-tranonao aho fa manaiky ny hanambady anao. Saingy mila mivoady ianao fa tsy hanonona ny teny hoe sira eto anoloako. Nivoady Andrianbodilova tsy hanonona ny teny hoe sira ary dia nentiny tany an-tranony i Ranoro. Nandeha ny fotoana ary dia naorina tokantrano sambatra izy roa no niteraka zaza maro. Indray maraina anefa, raha sendra handeha hiasa tany any an-tsaha Andriambodilova, dia nangataka an-dRanoro mba hamaditra ny zanak'omby satria mila hitery ronono izy ny hariva. Verivery saina anefa Ranoro ka dia nofatorany tamin'ny rambony ilay zanak'omby ary lasa nirifatra namonjy ny renin'omby. Rehefa niverina avy niasa tany an-tsaha Andriambodilova ny hariva ka nahita ity zanak'omby tsy nifatotra fa teo akaikin'ilay renin'omby dia tezitra mafy. Nivazavaza tamin-dRanoro izy ka niteny hoe, Tsy misy ilana azy ianao, tsy mahay n'inon'inona ianao, ry zana-tsira. Vao naheno ilay teny voaray Ranoro dia lasa nandositra niverina tany anaty rano, tsy nahavita nanao veloma ny zanany akory. Mbola nivazavaza tamin'ireo zanany ihany koa i Andriambodilova nilaza hoe, Mangina ianareo ry zanatsira! Tsy namaha ny olana anefa ny fihetsik'Andriambodilova fa vao mainka tsy niverina taty an-tany intsony Ranoro. Tsy nanadino ny vady aman-janany anefa izy fa misy ny milaza fa miseho amin'ny nofy Ranoro rehefa te hanoro hevitra na hankahery an-dry zareo. Miseho amin'ny mponina koa Ranoro ary milaza hoe, Raha mahatsiaro ny soa nataoko ianareo dia hitahy sy hanampy anareo aho raha mangataka izany eo amin'ny trano vadiko ianareo. Angano angano, arira arira, izao mitantara, ianareo miheno.